Laka misy lasa teo nandritry ny fionana voalohany tamin'ny fianakaviam-beny izany departementa izany tory ny famindra-pahefana izay nitanterana ny 8 jolay ministera itsika izany hoe raha tsamanaika ny fitondram-panjakana manatanteraka ny torolalana avy any amin'ny fanjakana tsy averiko aminareo reo torolalanareo fa mety efa haintsika tsenjery fa tsara ihany mbola mamerina anazy dia ao aloha ny fampandrosoana ny firenena ao ny ady amin'ny fahantrano ny tanytan-dalàna ny mangarahara ny fitondrana tsaratantana dia indrindra ny ady amin'ny kolikoly izay ny toromarika sy ny torolalana arahantsika fa tsy hoe avy atotria hatranotsika dia manao izay saim-patatsika ihany koa fa oka tsy ho adinitsika ny fanatanterana amin'izay manana anjara briky entintsika amin'izany zavatra izany ka dia manentana ny tenako amin'ny sampatra raha isan-karazany mba tsy hanadino andro toromarika ireo misokatra amin'ny fifanankalozan-kevitra ny ministra fa mitsipaka kosa ny kiatranatrano no antitra anteriny fa tsy olom-baovao ny tenany satria efa 8 taona no niasa teo anivon'ny ministera izay sahany amin'izao ary afaka miasa avy hatrany hotohizana ny asa efa nataony teo aloha raha nambarany fa tsy ho ravana akory ary ny fiara-miasa miaraka no ampandroso ny ministera I Madagasikara amin'ny alalan'ny ministry ny fitanterana sy ny famantarana ny toetr'andro no hitarika indray ny komity ny ministra eo anivon'ny Asecna mandritry ny herintaona ny farana androany ny fivoriana lehibe fa 10% ny komity ny ministra ny Asecna izay nitanterana teto andrenivohitra fanampanazavana No tanterana teto Madagasikara ny fivoriana fa 10% ny komity ny ministra eo anivon'ny Asecna izay nandraisan'ny firenena 8 nanome voninahitra izany teny amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny ny premier ministra lehiben'ny governemanta ny maraina teo resaka sécurité na resaka fijerena hoe ahoana no atao a mba hahatonga ny sidina nabakabaka antsika zany a maherin-doza ary misy ny karazana hoe sécurité amin'ny navigation aérienne zay ny tena zava-dehibe ankoatran'izay zany efa nisy ezaka be dia be nataontsika raha hoanina amindreo firenena afrikanareo a anisa